Trano Vato Fitiavana dia manolotra antsika tantara an-tsehatra mitondra ny lohateny hoe Ika ny Mpandresy, Ika ny Mpandresy, tantara manambara ny famindram-pon'Andriamanitra amin'izay manantona azy, tantara mampihetsi-po. Ataovy ohatran'ny hoe tsy zanako intsony aho, ary ataovy ohatran'ny hoe tsy reniko intsony ianao. Mazava? Tena masiaka loatra izany teninao izany anaka. Aza mba atao an'izany re Neny e! Mifona re e! Tena mifona. Mangidy amiko ange ry Neny ny dadako migadra e! Tsy teliko mihitsy izany ka! Hendry a! Solafaka anie ity reninao e! Za nga no nahasolafaka anao? Ravahana hira sy tononkalo, lafihana feo gitara sy valiha ary hotronin'ireo rantsana mpihira, Samy, Anjomara ny Fitiavana ary STK Zandriny. Pantekosta Fandresena, ho hitantsika ny andron'ny Pantekosta ny 24 ny volana mey amin'ny 4:15 tolakandro ao amin'ny fiangonana fjkm Tranovato Fitiavana Anjoma. Tongava fa tsy maintsy ho mpandresy koa ianao, ny fahafinaretana ho azo, ny fanahy hatanjaka, ika ny mpandresy, fiderana, fifonana, fanoloran-tena.